Alexandre, tu as une logique, tu as une idée de sport, nous dirait ce qui évolue. Lexi. Nazo, isaterny parian Madagascara rehefa nandavy ny Brave Warriors na mipianina rainho ohatra ho maly tolakandro ao anatin'ny fifantsanana hiatrehana ny chanina 20 sy 8 arivo izay atao any Cameroun. Fantatra ihany koa ireo ekipa tafita naraka fiofanana basket 3 contre 3 any Botswana. Ankoatr'izay dia anaraka vaovao ny taranja moahita isika ao anatin'ny ide sport miaraka amin'ny andro lalainandriamasy sy misa razafinjatovo. Ny vokompandresy anisy rainy ohatra nanolohan'ny ekipenenina mibianina i Bare Madagasikara nandriny lao mandroso ny fanitsanana fidinina fahatelo zay nitanterana malotolakandro tetsy ny kianja Benomasina. Efa tanin'ny fiafaran'ny fanampotoana mihitsy anefa vao nahita io baolina tokany io isika hors jeu izay nodakany andro mpiantsatokazo nivantana avy hatrany tamin'ny vodilarina mibianina ary tonga teo tongotra ely eo izay tiany salasala nandaka. Nisy famerina ny any mpiantsatokazona mibianina ary nitsoriany amin'ny besina ka nikobana ny arato hafaliana ny mamasina iray manontolo. Raha fehezin'ny tilalaoty dia hitaon'ny koropaka tambolohany Baria izay tratry ny pression avo dia avo teo koa ny tsy fisiana irakiraka mpanafika izay mpandrindra ny lalao no ho antsika. Tany fizaram-potoana faharova ny ovatsikelikely izany indrindra rehefa nolo mpilalao iny telo ny sesy ry maître Franklin Saramamisoa ary Hary mpanazatra ny kipina malagasy namibianina ireo tao tsy tonga hiaro-tena fa nitadisa sy fandresena. Ny tongilany tatỳ amintsika nefa nivintana isatokana izay ampiatrehana ny lomiverina afaka tapabolana any Windhoek Namibi. Melo izany dia anjaranao kloba misolotena antsika ny fifaninan'ny kafy indray no hiatrika ny lomiverina ny alado avy izao. Ny fosa junior izay andeha nafika ny TP Mazembe any RDC rehefa niravady sala samy tsy nitokony alady heriny teo. Ny kinapsa sport kosa ampiantranony TS Galaxy avy any Afrika Atsimo eny amin'ny kianjany Vontovorona niondrika tamin'ny saotra norainy kinapsa tamin'ny lalao mandroso. Taranja basket totosisanitry ny telo andro ny farany herinandro lasa teo dia tsy mitoky tamalalaky ny lapany fanatanjahantena ndia fahatelo any Aliop. Nisongadiny indrindra tamin'izany ny fananana nosokajy latsaka 8 taona lahy sy vavy fananana hafahan'ireo ekipa tompon-daka ankany Botswana hiatrika fifanao any basket 3 contre 3. Norofony ekipa ny Mbitol avokoa ny amboara sy ireo toerana rehetra. Nirofina ekipa ny Mbitol avokoa ny amboara sy ny toerana rehetra. De Botswana de stage natao hoe camp ho an'ny 3 contre 3 pendant 5 jours. Ireo ankizy valomena tareo zany andeha hoany ho ampianarina sy ho tezaina ao anatina esprit ana basket. Misy formation ana leadership, formation ana basket. Misy tournoi koa any amin'ny farana izay hozarainy ireo ankizy ireo. Ireo ankizy ireo zany rehefa andeha hoany, ireo ankizy ireo tsy hiaraka ekipa fa hifangaro amina ekipa amina pays hafa de hiaina 3 contre 3 hafahafa kokoa zany mivelatra amin'ireo pays africain namana voasa ao anatin'ny camp de basket io. Fa teo fananany aleopy kosa dia efa fantatra avokoa ireo ekipa tafito any amin'ny dinga famarana izay ho tanterahany alady 1 Oktobra avy izao eny amin'ny lapany fanatanjahantena Mahamasina. Atapitra tamin'ny telo andro iny moa zany ny 8e de finale zany hoe ny misy ny ekipa valo izay qualifie hiakatra amin'ny finale izay ho atao amin'ny 6 Oktobra amin'ny palais de sport ho an'ny vehivavy indray dia ny 4 zany hoe ny demi-finale zany no hanomboka ao amin'ny palais de sport le 6 Oktobra. Ho lanonana be io dia mba hitanina io? Ay, tanina mihitsy satria lanonana ataoko hoe mbola tsy nisy ohatra izany mihitsy a, ary isy animation maromaro ho atao anatiny palais de sport io a, ary atsasaky ny palais ihany no ampiasaina eo a. Isy animation misy artiste
misy tournoi, misy compétition kely gala kely ohatra hoe artiste contre journaliste animateur misy ohatra izay zatra atao eo mahafinaritra be. Nafana tanteraka ny teny amin'ny tokotany malalaky ny lapany fanatanjahantena tamin'ireo telo andro ireo fifanitsanana basket 3 contre 3 izay nafanain'ireo DJ malaza. Eo amin'ny taranja basketball ihany dia nametraka ny fifonany tamin'ny mahafilohan'ny federasion malagasy taranja basketball. Sy amin'ny anarany FMBB, ny filohan'ny FMBB Ramarson Jean-Michel no lay raharaha fandroanam-ponao gazety nandritra ny lofamaranana ho an'ny fiadiana tompon-dakan'i Madagasikara sokajy NA Lasivavy farany teo. Ny tsinety voalohany tamin'ny fikarakarana dia na dia efa nanao organisation maro ohatra ireny ny federation angamba ny hatramin'izay dia nanisy toerana manokana foana ho am-panao gazety. Zay angamba ny tena voalohany ataoko hoe tsinety tamin'ilay izy. Tamin'io fotoana io nefa tsy fantatro nanoho ny fahamaroan'ny olona, nanoho ny ataoko hoe famaizan'ilay fikarakarana koa satria mifanesesy be loatra koa ny activité amin'ny fédération dia nisy a zay fanadonoana zay. Ary fanadonoana zay hitanareo ny vokany a fa manjary a mipetraka teny amin'ny toeran'ny olona zay mahazo fanasana ny mpanao gazety. Zay zany le olana aseho. Ao anatin'ny fikarakarana nefa dia misy olona manana invitation etsetsetretra dia voatery a ny sorona teo amin'ilay toerany olona manana invitation ary eo koa dia ekena le izy hoe mety nisy teny tsy voambina loatra zay na kasika ny mpanao gazety mety na voakitikitika ny mahampanao gazety azy tany a dia normal koa lay réaction ny mpanao gazety atoriny. Ka eo amin'ny setrin'izay ho setrin'izay toejavatra rehetrarehetra napetrako teo zay a dia amin'ny anarako manokana zany ma président fédération a sy ataoko hoe amin'ny anaran'ny fédération ray amanontolo loha zany a dia tena mametraka ny fialatsiana. Zay ngamba zava-dehibe tsika malagasy ngamba ny manana an'izay fahendrena malagasy mahay mamela zay ihany fa mametraka ny fialatsiany a amin'ny mpanao gazety zany a noho izay zavatra zay tsinety zay teo amin'ilay fikarakarana. Noraisan'ireo mpanao gazety ampanaitriny tena rahateo izany ary nambara mbola vonona hiaraiasa tanteraka ny rotonta. Hetsika maro rahateo no avy mialohany ity faranataona ity tondingana famaranana ny fidinana izay hotondakan'ny Afrika isantarika sokajo vehivavy izay andraisany amin'ny Bitôly Lanjara ny 9 ka hatramin'ny 10 desambra avy izao sy ny fanolorana ny fisiana fananana ao an-tsokajo junior indrivan'ny FIBA Afrika izay taona 2020 sy 2020 novambra avy izao. Il y a une trop grosse différence de force, il y a une trop grosse différence de niveau. Vao nitaranja Ayady mpikatroka anjato avy amin'ireo kluba ao anatin'ny ligue efatra manerana ny nosy dia Analamanga Matsiatra Ambony Amoromani ary Vakinankaratra nanatrika ny fifanina ho an'ny teknika fototra izay niarana tampanazatra reo none eo amin'ny taranja Muay Thai. Je vais tirer sur son bras ici, tirer sur sa tête là et pousser ici pour le mettre en extension le plus possible. Ok? Fifanana izay nikarakara ny federasion malagasy taranja Muay Thai mialohan'ny hetrehnany ireo fifanana sy fananana iraisam-pirenena ho an'ireo malagasy mpikatroka ity taranja Ayady ity. Natao mba hijerena perfectionnena an'ilaiky izy izany hoe au niveau na stage international ilay izy fa au niveau national. Ny anton' ity stage ity a dia izahay a efa manana sponsor hiantoka zany tsy resaka vola ilay izy fa fiatohana. Na ny hôtel, hébergement, restauration, ny billet d'avion mankany à France. Izay atao amin'ny 15 ka hatramin'ny 29 octobre. Dia io izany no voalohany aloha. Tsy io ihany no atao fa izay izany manana vina hoe amin'ity taona ity satria izay ilay ny fampiresana tamin'ny sponsor. Dia olo intelo zany mandra-patonga ny farany taona ny sortie mankany ivelany. Izany hoe olona tsy tonga dia hoe olona be dia be fa olona eo amin'ny folo a dia ireo folo ireo na no mandeha mivoaka. Dia misy amin'ilay izy zany tonga dia misy hoe ohatr'izay matsy ilay nitondrana ny tistazy ity hoe misy ny coachine dia misy ny arbitrage dia misy ny atleta. Ny zoma sabotsy lasa teo no izany fifanina izany dia mifitrano kely ny lapany fanatanjahantena mamasina. Zay ny vao ara-panatanjahantena anaraka ny hoy ianao indray isika izao. Corès, la qualité et marque européen en fourniture de bureaux scolaires, Corès crée ton monde.
Efa niresaka momba ny sampana mpamonjivoana ihany isika teo tao anatin'ny actu ny fomba ahafahana mifandray amin'izy ireny ary no iompana ny fantaniana ato anatiny ho ianao. Laharana azahoana ny sampana mpamonjivoana na ny pompier. Firy numéro azahoana ny pompier? 118. E firy ny numéro azahoana ny pompier? 118. 019. Ie, ora sy kamera sy soa. Sy ho check. Kena check mety. 119. 102. Firy ny laharana ahafahana mahazo ny sapeur pompier na ny mpamonjivoana? Tena mbola tsy arako mihitsy. Tsy fantatro. Mbola tsy anao mihitsy ve? 17. Tsy fantatro. Mbola tsy anao mihitsy. Valo ambin'ny folo amin'ny zato na 118 ilay laharana tofoka. Raha ohatra hoe heritrela aza ve dia izany a 118. Mandahitra ary azo antsoina amin'ireo karazana telefonina rehetrarehetra na ireo opératera rehetrarehetra moa izany a ny laharan'ny pompier ny 118 na ny 800 amin'nyzato. Io laharana maitso ifandraisana amin'ny sampana famonjivoina eto Antananarivo. Marihana fa maimaim-poana ny miantso izany 118 izany a ahafahana mampita vaovao amin'izy ireo mpamonjivoina raha toa ka misy voina toy ny tranomahiny matin-drano sy ny sisa. Matetika dia misy ny manao hoe 018 ary indraindray dia hita ny anatin'ny gazety mpiseho isan'andro na ny karazana petite annonce ihany koa izy ireny saingy tsara ny manamarina azy ireny 118 ny laharana hiantsoana ireo pompier. Indro manaraka indray ary ny sary hafakely. Tsara le stylo a, tsara ny paoziny a, ary misy karazany maro. Lexi vao mandray ianao dia ty. Isan'ny fenitra takiana amin'ny vehivavy any Japon ny fanaovana kiraro avo rehefa any amin'ny toeram-piasana mitaraina ho mijaly vokatra izay anefa ny 20% ireo nanaovana fanadihadiana noho izany teraka ny etsim-panoerana Koto. Etsika hafakely noho izy mitaky ny tsy anyren'ny orinasa ny vehivavy anao kiraro avo. Indro ary ny sary manazava izay. Milaza ho voatery manao kiraro avo rehefa any amin'ny toeram-piasany ny 100% ny vehivavy japonais raha ny fanadihadiana nataon'ny tranokala business insider japan. Mananika ny 20% kosa no mitaraina noho ny fanaintainana vokatra izay fanaovana kiraro avo izay. Maratra ny tongotra ary mampijaly le manao kiraro avo nefa mijoro elabe indraindray aza mararatra amin'ny lamosina. Ny fahatsapana izany ary no antom-pisian'ilay fanentanana amin'ny tambazotra sosialy ho fanoerana ireo orinasa manery ny vehivavy anao kiraro avo. Nomena ny anarana hoe Koto ny hetsika, voambolana amin'ny teny japonais, enti maneho ny kiraro sy ny fanaintainana ateraky ny fanaovana izany. Nisy ny fanangonan-tsoniana tao ka nahatratra 5,000 ny vehivavy nandray anjara tamin'io. Betsaka ny vehivavy maniry asa amin'ireo sehatra manery hoe tsy maintsy manao kiraro avo saingy niala ny ankamaroany satria tsy matanty ilay fanaintainana ny tongony. Isan'ny nitarika ny etsim-panoerana ilay mpilalao sarimihetsika Yumi Ishikawa izay manasoka azy ho toy ny herisetra ny fanerena ny vehivavy anao kiraro avo any amin'ny toeram-piasana. Il est très important pour nous de prendre conscience. Tsy rarany atao amintsika vehivavy noho izany mahatezitra. Être en colère pour cette raison. Ny aron'ny orinasa kosa ny ministry ny fahasalamana sy ny asa any Japon raha naneho hevitra momba ilay etsim-panoerana hafakely eken'ny fiarahamonina ny fanaovan'ny vehivavy kiraro avo ary maneho ny mahamatsiana eo amin'ny sehatry ny asa izany. Tsy eto Japon ihany fa tamin'ny 7/8 voarara ny Kolombia Britanika, faritra iray any Kanada, ny fanerena ny vehivavy anao kiraro avo rehefa ny ampiasana. Asi ho asitsika resaka intsony mikasika n'iny ary fa avy hatrany dia hijery ny meteo isika. Paperline, le choix de votre succès.
tontolo ny talata fahefatra amin'ny efatra amby roapolo ny volana septambra ho avy izao any efatra varatra raha ho an'ny diana sy sava iny dia isany aloha ny erika izay andrasana any amin'ireo faritra ireo na dia mibalika masoandro ohatra any faritra sava iny dia isany ny orana tandrivon'ny izay andrasana mananika ny iraika amin'ny 30 degre ny maripana any antoerana aty amin'ny faritany Majanga Boeny Sofia Melaky ary Betsiboka dia efa andimy ny rahona somasoandro amin'ny ankapobeny hanodidina ny araiky amby roapolo hatrany amin'ny dimy amby telopolo degré any ny maripana ao amin'io farany amin'ireo faritra ireo aty amin'ny ilan'ny Atsinanana Anaranjoro sy Atsinanana dia hiandrasana rotsakorana manify ho an'ny faritany faritra Atsinanana ary rotsakorana ho amin'ny faritra Anaranjoro andidina ny sivy ambin'ny folo hatrany amin'ny iraika amby telopolo degré ny maripana ny antoerana aty amin'ny alaotra mangoro balika efa andimy ny rahona somasoandro mandidina ny efatra ambin'ny folo hatramin'ny telo amby roapolo degré ny maripana aty ampovoantany kosa indray efa andimy ny rahona somasoandro amin'ny ankapobeny ary tsisy ohatra ny telo ambin'ny folo degré na enina ambin'ny folo degré maripana ambany indrindra aloha aty amin'ny ireo faritra ireo ary tsy anahoatra ny iraika amby telopolo degré kosa ny maripana ambony indrindra any Ambongolava no ahitana izany ho an'ny Amoromany Matsiatra ambony Iorombe fatofa fitovinany Atsimo Atsinanana izay eo amin'ny faritra Atsimo Atsinanana io dia misy ihany koa izay fanombiasan'ny rahona sy ny masoandro izay mandidina roa ambin'ny folo hatrany amin'ny enina amby roapolo fito sivy amby roapolo degré any ny maripana izay vinavinainy faritany Toliara no amarantsika izany faritra farany izany zany hoe ny faritra Menabe Androy ary Atsimo Andrefana dia ibarika tanteraka aloha ny masoandro saingy isan'ny erika manify izay vinavinaina ao amin'ny faritra Anosy ao amin'ny ankapobeny hitantsika fa mananika ny iraika amin'ny telopolo degré kosa ny maripana any amin'ny ireo faritra ireo amin'ny dimy ora mahery fito amby telopolo minitra no miposaka ny masoandro ary ilentika amin'ny dimy ora mahery enina amby efapolo minitra isaoranay ianao niaraka hatraminay hatramin'ny fahafiaran'ny logité aza misalasala mifanerasera aminay amin'ireo adresy laharantaribi izay misoratra eo ambany ireo mitoy fandarana eto amin'ny jomine ny fotoanantsika rahapitso ao anatin'ny leo digité hatrany veroma hamandra-piona indray ary mandrapitavary tompo klasy tompoko vavy Malagasy nanolotra ho anao teo bijouterie pantson vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho any rehetra merci toi amin'ilay netoi vaovao rany netoi ny ti veraha tsara kokoa ny paoziny matevina sy tsara kokoa ny fony sy ny taratasiny dans la vie il y a les premiers et il y a les autres tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi brushing coiffure coloration osez tout avec glisse intense thérapie alors avant de les couper essayez glisse intense thérapie miaraka aminao isan'andro ny stylo schneider antoko ny fahombiazanao efa nivoaka izao ny smartphone itelles 15 plein écran water drop manana kamera selfie 16 megapixel ahafahanao maka selfie tsara sy mazava be inona ny entiny daty ti cake inona ny tsy daty le gâteau matsiry be misy crème